Anao Jehovah ny idera. Anao ny laza. Sy ny voninahitra mandrakizay. Fa ho an'ilay zanak'ondry mipetraka ao kavananao kosa ny saotra hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Haleluya. Misaotra anao raha eo no nitahinao izao fiangonana eto Faradofay izao ny regionaly. Na tratra izao fotoan-dehibe izao dia ny fitokanana ny fiangonana. Misaotra anao ny tantananao ny fiainana tsiraray avy lavitra narovanao tamin'ny loza tamin'ny lalana izay nalehanay ka tonga soamatsara eto na dia atao hoe ao anatin'ny andro ratsy aza dia tsy nasakananay. Misaotra koa ny tahinao ny mpanomponao tsiraray avy izay tonga manarika izy tao fanompo-pivavahana izao sy ireo vahiny izay nasaina na ny mpitondra fanjakana na ireo fiangonana rahavavy izay naneritena ka tsy mba niavinavim-panahy fa dia tonga soamatsara hiaraka amin'ny voninahitra ny anaranao satria tranon'Andriamanitra no tokanana. Koa dia misaotra anao koa ny tahinao ny fiangonana satria tsy niseho foana teo anatrehanao tokoa izay fa nitondra fanatitra araka ny soratra masina izay manao hoe aoka tsy siseho foana anatrehako tsy mitondra fanatitra ianareo fa aoka samy mitondra arak'izay zakanareo avy araka ny fanambinana sy ny fitahiana izay nomen'Andriamanitra anareo. Koa dia tsy namihana izany zay tompo fa tsy navela ny fanamasina toetra tamin'ny fitoerana tany fa nitondra izany koa. Dia raha izany mba ho ankasitrahana amin'ny siza fiandriananao ka dia voahanao ny varavaran'ny lanitra androtsanao fitahiana fiainam-biampo any mpanomponao tsiraray avy na ny kely na ny lehibe nisa tokantrano ka dia hoasianao teny mafy tokoa ny valalaka tsy hanimba ny fidiram-bolanay ny asa mandrarahanay ary na dia tsy manana asa aza dia ho tahinao ko omenao fitahiana amin'ny tafotafo. Koa dia mitenena Jehovah Tompo amin'ny alalan'ny vakiten'ny soratra masina ary fa mihaino indray izay fa raha nisy mpanomponao tsy mananaka tolotra dia anao nitaha azy ireny mba hiverina aminao indray ka hitondra amin'ny mpifaliana voninahitry ny anaranao anaran'i Jesosy. Amen. Dia manasa antsika ary mba hamonjy toerana. Vanim-potoana lehibe tokoa ny vanim-potoanantsika androany fa 17 ny volana avril te 2024 satria dia hitokana ity fiangonana ity isika hisaotra an'Andriamanitra. Tsy mora ny manao fiangonana ary ady sy tolona. Rehefa vita ny zavatra natsangana dia tsy tsaroana intsony ny fangiry firiana sy ny ady sy ny tolona natao nandritrin'izay fanorenana izay fa dia tahaka ny vehivavy miteraka ihany eo am-piterahana dia manaintaina sy maharary fa rehefa teraka kosa ilay zaza dia tsy tsaroana intsony ilay fanaintainana fa dia mifaly satria misy zaza teraka rehefa manomboka lehibe sy mitsikitsiky ilay zaza. Tahaka izany koa tsika teto Faradofay raha ny tantaran'ity fiangonana ity dia hita hoe ady sy tolona mihitsy vao navitan'izao fiangonana izao fa tsy hoe moramora ny nahavitana an'izao. Niara-niasa ny regionaly teto, niara-niasa tamin'ny foibe any Antananarivo nananganana izao fiangonana izao fa na dia teo aza izany dia tena ady sy tolona mafy vao navita azy. Koa dia miaraba antsika eto Faradofay ny fiangonana regionaly eto Faradofay na atsangana sy na ajoro izao fiangonana Fotsimanga izao satria dia maneran-tany no manaraka izao toriteny izao. Koa dia ometsika voninahitra Andriamanitra amin'izany asa lehibe nataony tamintsika teto izany. Tsy adino koa ny miaraba antsika voakan'Andriamanitra rehetra izay manaraka amin'ny televisionna mivantana amin'ny radio amin'izao fotoana izao, manaraka koa amin'ny FB manao Zoom hatrany ampitan-dranomasina any dia miandry ity fotoanandroany ity fa ampiarabantsika azy ireo fa no fahafantanana antsika ho andreo voakeran'ny Madagasikara hatrany ampitan-dranomasina izay manatrika antsika eto amin'izao fotoana izao. Dia tsy adino koa ny miaraba antsika fiangonana rehetra avy amin'ny manodidina izay fiangonana Apokalipsy na ny afarany any andrefana ny avy any Toliara zany ny farany avy aty avaratra
avy any Manakara any, ary ny aty ampovoantany hatrany Antananarivo dia tonga manatrika antsika eto mba anome voninahitra an'Andriamanitra hampahery antsika koa teto toerana na vita fiangonana ohatr'izao satria dia tsy mora ho ihany na vita an'izao koa dia fampiarabantsika rehetra dia mbola fanao voatanana ihany koa isika izany. Tsy adino koa miarahaba ireto pastera zay tonga eto amintsika eto, atsangana angamba izy ireo. Pastera Hervé avy eo Manakara, io azafady avy eo Sambava, izy no pastera teto talohan'ny natongavan'ny pastera Joël Tsanganakely. Pastera Joël nandimby azy zany i pastera Joël, fa ny pastera talohan'izy ireo teto dia ny pastera Anito. I pastera Joël Hervé any Sambava izy am'izao, pastera Anito any Tomasina izy am'izao. Ny pastera Joël moa zany eto izy, ka io le zioka volomparasy hitantsika io dia evangelista zany no asan'izy ireo. Ary rehefa miala amin'ny klasin'ny evangelista izy dia hiakatra pastera dia anao zioka fotsy ohatran'ny pastera Anito izao. Tahaka zany koa ny pastera Albert avy ao Manakara, izy zany no avy any avaratra tonga aty manatrika ity fitokanana ny fiangonana ity. Dia ao koa ny pastera Jean Noël, manao zioka maitso izy, missionnaire ny mission zany, avy ao Betroka zany pastera tsika zany tonga eto sy mpanarady azy. Ary ny farany moa zany ny avy any farany andrefana dia ny pastera Didier, somary misy mavomavo ohatran'ny aty ny ziokany satria pastera voaositra zany. Ny sikajiny lalan'ny pastera zany aty amin'ny apokalypsy ny stage sy ny formation ataony dia loolona aloha zany dia miakatra prémissionnaire dia missionnaire zioka maitsomaitso, dia afaka roa taona indray raha mandeha tsara ny asany dia miakatra evangelista izy volomparasy, afaka roa taona indray na telo taona miakatra dia miditra pasteur, ary afaka roa taona na telo taona na dimy taona indray araka ny asa ataony dia hosorana amin'izay le pasteur dia mahazo ny zioka misy mavomavo ohatr'izao. Dia ny filoha mpanorona moa zany dia mavomavo tanteraka. Ny filoha nasionaly maneran-tany zany, rehefa indray andro any efa tsy zaho tsony ny filoha maneran-tany dia zay filoha maneran-tany indray miakatra lasa ohatra nyity indray ny azo ny zokany, zany hoe miala avy ato amin'ny pastera Didier zany dia tonga ato zany, manana zioka feno orange zany. Ohatr'izay zany ny filaharan'ny asan'ny ireo mpitandrina ato amin'ny fiangonana apokalypsy zany, mandalo taona lava vao tonga amin'izany. Ireto pastera voaositra reto zao efa tany amin'ny taona 2000 no niainga, 2000 mo 2000 zareo no nivoaka voalohany aty amin'ny taona afaka 20 taona teoriny izy vao tonga voaositra ohatr'izao. Zany hoe efa fisedrana mafy, nandalo fiangonana mafy maro zany nanaovana stage nandehanana amin'ny affectation irany Madagasikara. Ny fiangonana moa zany amin'izao fotoana zao dia tsy eto Madagasikara ihany fa hatrany ampitan-dranomasina. 20 taona ny orenana nankalazaina tamin'ny taona lasa iny tany amin'ny collegium tany Antananarivo. Mpianatra roa ny aingain'ny fiangonana apokalypsy voalohany, roa ny nampianariko voalohany prala, ary dia amin'izao fotoana zao efa mahatratra hatrany amin'ny 1,500,000 any ny apokalypsy 20 taona ateorina. Mazaho toerana ianareo. Ny arabaitsika farany tsy hoe kory ny atao farany fa fanomezam-boninahitra dia ny vahintsika. Misy vahintsika ato, ao ny mpitondra fanjakana, solotena mitandro filaminana,
tonga namaly satria zava-dehibe amin'ny fitondram-panjakana ny mahita olona voataiza amin'ny tenin'Andriamanitra satria raha misy olona zato mihaino ny tenin'Andriamanitra ataontsika hoe mpangalatra na jiolahy na dahalo mety mba misy folo miova fo dia tsy manenjika zato intsony mitondra filaminana fa 96 enjehany mahampiaina ny asany zareo zany a izany asa izany satria hoe misy olona maro ny ova fo a matahotra an'Andriamanitra efa tsy mamono vady intsony a tsy miady mamilava amin'ny tanàna intsony a tsy mangalatra intsony a tsy manao dahalo intsony ka dia arabaitsika reto mitandry filaminana sy ny solon-tenam-panjakana avy eo amin'ny préfet tonga eto amintsika eto zany a hitehafantsika mafy a izy ireo a izany misy mpanompon'Andriamanitra vitsivitsy koa izy reto tonga eto solotena ihany satria moa ny andro androany somary ratsy dia ratsy ihany ny orana nefa dia tsy nasakana andreto vahintsika reto tonga nanome voninahitra an'Andriamanitra nampahery antsika eto koa ary dia hita hoe fanetretena be no nataon'izy ireo satria izay no mampanopin'Andriamanitra azy fakatia manana fanetretena dia tonga izy ireo miaraka amintsika eto isaotra ny ireo mpanompon'Andriamanitra ireo tsika zany a koa dia marika izay fifalitsika sy fiarabahantsika zay a dia hitehaka faran'izay mafitsika zany a isaorantsika an'Andriamanitra halleloia eny ary ka dia andehantsika riditra amin'ny hafatra ny fiangonana apokalipsy moa zany dia manana ny perikopa zany hoe ny perikopa moa zany dia efa vita ohatry ty eto ampelantanako eto ty zany hoe ny toroteny manomboka ny sabotsy na ny sabata voalohan'ny volana janoary mandrapatonga ny faran'ny taona zany a dia efa vita ato anatin'ity perikopa ty zany a ny toko sy andininy isan-kerinandro isaky ny sabata zany hoe ireo tompona andraikitra manao azy ty zany a dia any amin'ny volana septambra amin'ny taona no anaovany azy dia manomboka amin'ny janvier zany vao mampiasa azy zany zany hoe efa vita meloa zany ka izy ty a dia tsy mananeritreritra mihitsy ny mpikarakara azy ty hoe andeha ty atao mifanaraka amin'ny daty zao a satria isy événement atao amin'ny daty zao dia amboarina ohatry zay ny toko sy andininy mba hifanarakaraka aminy fa ity fiangonana eto faradofay ity dia efa ela ny saika hotokanana ary na dia ty daty ty ary dia efa saika ahemotra koa fa hoe tsy ho tratra zary nangataka ny mba hoe ahemorina angaho le daty fa ohatrany tsy nisy avion ka ohatrany tsy nahazo toerana fa sao dia tsy tonga any a ka raha tianareo tonga dia ahemorina le daty dia efa tsy mety tsony ane paster nanamorana ny daty fa efa vita daholo ny invitation sy ny fanasana rehetrarehetra fa tena mba ataovy zay atongavanao ka rehefa tsy mety hoa dia mety ny vice président national ny solotenako no mandefa tsy ho afaka dia kiviketraka ny tsiraray avy ahoana ary zany efa paster efa 12 taona ny taty farany tamin'ny 2010 zao vao tafaverina indray a dia tsy ho avy indray izy nefa mba vita le fiangonana ny matimatesany tany amin'ny voalohany hoe tsy maintsy tafatsangana io dia ny fadianina ianareo ntaty dia ny fadianina ny kely na ny lehibe tapitapoka teo hoe misy plasy indray ianareo paster nareo mivady dia nadalaiko paster Joel tena rehefa nandinika ihany a dia malailo anareo fa ho avy a fa andeha moto zay mivady dia hiditra tia manatenina dia ozy izy paster dia ho tsy enainany manatenina ianao ozy izy raha dia ho avy ihany koa zay hitondra moto fa dia efa valy ny vavaka valy ny fifadikanina fa hatramin'ny ankizy ary dia ny fadianina daholy a dia tena ny valim-bavaka toy izay hoe aza mba hifadian'ny olona hanina ihany ianao fa mahazo valim-bavaka ianao rehefa din'ny olona hanina ka dia misaotra anareo ny fadianina zany fa raha tsy ny fadianareo hanina zay tsy tonga taty a fa dia mahay zava-magaga tokoa Andriamanitra io dia metsika voninahitra ilay Andriamanitra mahagaga halleloia dia manaraka an'izay faly a satria mahita ny zavatra nataontsika teto na dia teo 12 taona ary ny tsy taty ny mpandity ety anoloana miaraka amin'ny fitafiana itsika amin'ny fotsy manga
ny haingo ny fotsy manga manao fifidianana ny any Frantsa ny filoham-pirenena frantsay costara fotsy manga ny mpanao gazety ny France 24 ny LCI ny news ny France 2 France 4 sy ny 6 ireo mpanao gazety any andafy reo manao fotsy manga daholo de nisy olana de efa message taty amiko hoe so de mba fanivadika apocalypse daholo ary reto frantsay reto fa efa fotsy manga daholo eny nataony tozy PR tam'izany reo raha mivadika fotsy manga fa tsy nanako sotsony gaga rehetrarehetra ary ny loko ny firenena Israely koa moa zany de io fotsy manga io koa zany ary tsika moa zany de mena hafatra ny amin'izay taloha tsika de mitovy mipiangona rehetrarehetra samy manao fitafiana zay natao fa nanomboka tamin'ny 2015 nakaty tsika fito taona lasa zany zay de hoe manaova fitafiana ianareo fotsy manga mba hitoviny mpiangona rehetrarehetra mba tsy pitrapitra ny mahantra eo anoloany zay mpanan-karena amin'ny fitafiana miaingo fa mba hitovy na ny mpanan-karena na ny mahantra ampiangonana de manaova fitafiana iray mitovy ianareo ary mba ho fantatry ny olona rehetrarehetra hoe reny apocalypse rehefa mandeha ary ilaina zay fitafiana zay mampiavaka anao zany amin'ny fitafiana andavanandro sy rehefa mivavaka izany koa dia miarabantsika fiangonana na tratra nyzao fitokanana fiangonana zao satria ny zavatra hita maso dia mitovy daholo itsika hatrany ampitan-dranomasina mitovy ny hira atao mitovy ny fandiha atao mitovy ny fihetsika atao mitovy ny fitafiana rehetrarehetra ary na de ny lokon'ny fiangonana aza dia mitovy daholo zany ka ohatra ny fiangonana rehetrarehetra koa moa ohatra n'izany de mitovy ny fomba fiainana na ny liturgie na ny hira rehefa manana fiangonana iray ny olona raha ohatra ny fiangonana katolika atsika zao de na makany Tuliary ianao na makany Dego ianao na makany Mazenga ianao de mitovy ohatra ny atia a Fort Dauphin ihany no hitanao rehefa mandeha koa takzany na FCKM na Lutheriana na Refi na Rema na inona fiangonanao na FPVM de mitovy zay fa tsy misy hoe hafa ny apocalypse atia Fort Dauphin Fara Dauphin de hafa ny any Tuliary fa de mitovy daholo ka de mahafinaritra mahita antsika voaka an'Andriamanitra ray foa miray saina miray hevitra mifankatia ko de mena voninahitra le Andriamanitra pariny lanitra eny ary zay no ela fa andehantsika hiditra amin'ny hafatra hoy zay hoe ny périkope fa nitany amin'ny taona volana ona septambra tamin'ny 2021 tany nysoratana nefa de mahagaga androany nitokanana ty fiangonana ty fitokanana Solomona ny fiangonana koa ny périkope androany tena mahagaga zany de marina misy lazany baiboly hoe andry afo nylohanareo amin'ny alina nazava ary andro raona ny atoandro de ty périkope ty zany de ohatra zay tokoa ohatra ny andry afo sy andro raona zay satria mifanaraka mivanim-potoana misy ny toko sy andininy raha ndraisitsika teo ny toko sy andininy ao amin'ny tantara faharoa toko fahafito manomboka ny andininy 1:10 de hoe ny valiny vavaka nataon'ny Solomona valiny vavaka nataon'ny Solomona de jereo ane ny teny faneva ny ty fitokanana fiangonana ty hitatsika eto an-damosiko ato io andininy toko fahafito andininy 7:10 manao hoe ary zao de ihiratra ny masoko ary ny sofiko iainy ny vavaka zay atao amin'ity fitoerana ity inona moa ny anaran'ity tanàna ity moa zany Antanimena Andakoroa sokaky sokaky Andakoroa sokaky ity toerana eto ity de ny teny faneva de hoe ary zao de hiratra ny masoko ary ny sofiko iainy ny vavaka atao amin'ity fitoerana eto Andakoroa isokaka ity ieno ny fivavaka eto de zay nefa le toko sy andininy eto tokoa andininy 10:10 hoe ary zao de hiratra ny masoko ary ny sofiko iainy ny vavaka zay atao eto amin'ny toerana ty fa efa novidiko sy no hamasiniko ity trano ity mba hitoeran'ny anarako mandraka zay ary ny masoko sy ny foko ho ao mandraka ariva raha tsy mino an'izany nareo aza manao amen mafy de aza miteha
dia zao ary niresahany azy 12 azafady 12 ary toy izany navitany Solomona ny tranon'i Jehova sy ny lampanandriana ary samy nataony Solomona lavorary avokoa izay rehetra efa voaheviny atao tao an-tranon'i Jehova sy tao an-dapany, nataony lavorary dia lavorary tokoa ny fotsisy manka atao amin'ity toerana ity. Dia hoy izy 12 ary Jehova niseho tamin'i Solomona no ny alina ka nanao taminy hoe efa reko ny fivavakao ary efa nividiko ho ahy ity fitoerana ity ho trano fanateram-panatitra. Ny fidina ho ahy ty trano ity trano fanaterana inona ozy izy? Dia zany anke nampiala antsika tany amin'ny toerana tao tonga ato amin'ity trano ity anatitra inona koa zany? Fanatitra. Fa tamin'ny andro taloha moa zany mbola tsy tonga Kristy, mbola tsy maty dia tsy maintsy biby no entina, ondry, omby, osy. Mba fantatra roa moa omby firy sy ondry firy no fanatitra naterina tamin'izany. Tantara faharoa toko 7 any andininy 4 sy 7. Tantara faharoa toko 7 andininy 4 sy 7. Ary ny mpanjaka sy ny vahoaka rehetra dia namono zavatra atao fanatitra teo anatrehan'i Jehova. Ary Solomona mpanjaka namono zavatra atao fanatitra dia omby 2,000 omby 2 alina. Omby 2,000 omby 12,000 anie zany, 12,000 omby. Ngamba efa tsisy an'izany intsony ty fa lasa ny dahalo daholo ny omby. Sy ondry amanosy 2 alina amby 2 hetsy, ondry amanosy 2,000 amby 2 alina ary iray hetsy 120,000 zany. Tena raha zany amin'izao fotoana zao avadika vola miliara de miliara mihitsy zany, asa 4 miliara zany. Ngamba raha kely indrindra zany mety efa 100 miliara ny vidiny zany. Zay zany ny totalin'ny fanatitra. Asa mba 4 miliara zao no narotsaka tsika tato ty androany zao. Tena ny olona rehetra dia nitondra fanatitra tamin'izany. Raha ampitaina amin'izao tena fanatitra amina miliara mihitsy raha vao mitokana fiangonana. Fa saingy navoan'ity toroteny ity moa zany efa voarotsaka le fanatitra zay vao nivoaka le toroteny. Tosinareo hoe tsy inona tsomony miliara hoentinaiko lizy ary efa voarotsaka aoko. Fa raha lasa loha tamin'ny herin'ity toroteny ity mety feny miliara ihany ty androany. Ozy izy ny fiangonana eto Carmela famonjena hoe tsy perte atsika fa récupérer ny dépense. Récupérer ny dépense atsika satria dia amina miliara ny fanatitra ka zany ny zavatra natao tamin'izany rehefa mitokana fiangonana. Ka manaraka zany rehefa mitokana fiangonana zany tsika dia mba mieritrereta hoe hitondra amina miliara. Tsisy manao amen daholo tenisy. Manino moa tsy manao amen taraiky le amen? Aya koa dia isan'izany miliara zaka. Tsara zao na 100,000 ary tsy ananako miliara avy no atao fanatitra. Zavatra tsy hain'olombelo zany fa hain'izy. Hain'Andriamanitra. Tsy haintsika zany fa hain'Andriamanitra fa rehefa tsy manana finoana moa tsika inona no azo atao. Mbola avy amin'izay tsika rehefa avy eo. Ka ny anaovana fiangonana ho an'Andriamanitra zany dia nidikan'izay anaterana fanatitra ho an'izy. Ka tsy hoe andeha hivavaka ao amin'ny fiangonana io nefa tsy hitondra fanatitra. Inona moa ny antony hitondrana fanatitra tamin'ny andron'ny zanak'Israely? Satria izy nanotana nandritry ny herinandro. Dia mba azohony famelan-keloka tsy maintsy mitondra biby izy alatsa-drà. Dia zay izy vao mahazo famelan-keloka dia tsy ho faty izy amin'ny andro fitsarana amin'ny faran'ny taona rehefa tonga Jehova hanao ny fitsarana. Dia ohatr'izay koa tsika matoa tsika tsy mitondra biby intsony zao efa maty Kristy ny solon'ny biby rehetrarehetra. Dia zay mba eny am-pelantanantsika no entina. Ka raha ohatra ianao mitondra ariary zato dia mba ohatra ny hoe valeurana fody-lamena zany ny biby hoentinao satria ariary zato. Raha mitondra ianao 200 toko hoe 300 na 400 mety voromalala zany ny vidin'izay. Dia tsy voromalala no vidinao entiny eto. Raha mitondra ianao ray hetsy na 2 hetsy efa vidina omby ianay zany. Dikan'izay zany hoe mitondra omby ianao zany ho atao fanatitra. Dia hozy izy ny zanak'Israely tamin'izany hoe kelikely ny fotanana ataoko fody-lamena no ataoko fanatitra fa kelikely. Dia rehefa manota be ny zanak'Israely mba atao aomby votsitra ty fa bebe zay fotanana ataoko zay. Dia hoe ity omby anankiray ity dia efa réservation amin'ny fotako amin'ny herinandro ty
raha vao manota amin'ny herinandro dia efa tiandray ny maty amin'ny herinandro. Dia zay zany natony hitondrana fanatitra amin'ny tranon'Andriamanitra, satria hoe mariky ny tandindiny famelan-kelika natao tamin'ny zanak'Israely reny, ka hoe aoka tsy hitondra iseho foana anatrehan'Andriamanitra tsy mitondra fanatitra, fa raha natao ny tempoly dia natao fanaterana inona fanatitra. Dia zay no mampatonga ny fiangonana rehetrarehetra manao fanatitra, na katolika na protestant na zokony na zandriny, na mihinana kisoa na tsy mihinana kisoa, dia samy mitondra fanatitra daholo. Zay nakanesana any am-piangonana, zay mahatonga ny olona hivavaka. Ka rehefa mitondra fanatitra izy dia tandindony raha ilay biby mivolona teo aloha, fa iny fanatitra hoetiny iny tandindon'ilay rany Kristy izay nalatsany teo amin'ny azo fijaliana mba azahoany famelan-keloka, dia afaka riorio indray mandritry ny herinandro. Ka raha manota indray mandritry ny herinandro dia mivavaka indray ny sabotsy na ny lahady, dia mitondra inona indray zany, mitondra fanatitra indray mba azo inona zany famelan-keloka. Fa raha sanatria maty ny accident ny an-dalana any ianao na maty voatifitry ny basy tapotapoka eny ka tsy voavela ny heloka, tsy nitondra fanatitra, very ianao zany, satria tsy voavela heloka zany. Ka zay ny atanaovany le trano fanaterana fanatitra. Ka rehefa vita le tranon'Andriamanitra dia tokanana, tsy mbola voalohany zany zao no nisy fitokanana ny tranon'Andriamanitra, fa efa hatramin'izay no nisy fitokanana ny tranon'Andriamanitra. Ka toy izy anaty le vaky teny dia manao toy izao hoe koa ino raha mampiantona ny andro aho ka tsy misy ranonorana latsaka, na asaiko mandany ny tany ny valalana, naterako arety mandringina ny oloko. Raha ny oloko izay natsoina amin'ny anarako ho avy aneritena ka hivavaka sy hitady ny tavako, hiala amin'ny ratsy fanaony, dia hieno anan-danitra aho ka mela ny elony ary hanasitrana ny taniny. Amen. Ny olona rehetrarehetra zay mino an'Andriamanitra zany, fa misy io Andriamanitra io tokana, misy io Kristy zanany io zay mino an'io zany ka ho avy voalohany indrindra aneritena hivavaka. Ny fahatongavantsika makany am-piangonana zany na inona fiangonana hivavahantsika dia efa fanetretena ny dikan'izay, andehanao inona hivavaka. Na tsy dia mba tiako ihany le tenin'ny olona matetika manao hoe ne ny sasany dia efa zarana fotsiny makany am-piangonana fa tsy ny fonony tsy ao, ny sainy tsy ao. Tady teo fa misy olona tsy zatra makany am-piangonana, any amin'ny bara ny mahazatra azy, any ny mahazatra azy fa tsy any am-piangonana. Ka efa zavatra tsara zany hoe zatra makany am-piangonana zany, ka tsy tokony ho anaovana fiteny hoe fazarana fotsiny ny sasany makany am-piangonana. Fa be da be nge ny ataontsika hoe n'androany ary zao misy mpitandro filaminana atao amintsika, mba be da be ny te akaty fa tsy afaka satria tsy voatendry, mba be da be ny te hivavaka na sabotsy na lahady, tsy afaka satria miasa. Ka ny olona tonga any am-piangonana zatra makany am-piangonana ireny lazainao hoe dia efa zarana fotsiny ny sasany, fa efa zava-dehibe rehefa zatra maka izy makany am-piangonana, fa tsy maintsy miova ihany ny olona iny na inona ho ataony na inona ho ataony. Nisy paster anankiray zay tany Bekily, dia ozy izy mantsy misy vaovao ty, misy vaovao lehibe ty paster. Inona ho amin'ny vaovao lehibe any? Nisy dahalo efatra amin'ny rahalahy natao batisa, niova fo ary dia efa mivavaka izy manao fotsy manga amin'izao fotoana zao. Dia nadalaiko le paster, tsy mety zany ataonao zany tsy mety ahoana, very asa zany le dahalo raha hoentinao mivavaka. Aiza ny amelomany vady aman-drany any zany, dia atao trésorier izy, atao trésorier ho ratsy ty tantara ty ho ka tsy nahazo asa vaovao indray izy raha izany. Dia meme moa le paster zany, elao ty paster aussi tena matsikaiky mihitsy anao ty. Ka ny olona zao mitady asa hoako, ny olona fa manana asa indray no asorona reo amin'ny asa, tsy mety ane zany. Ka tsy tsara ve zany paster mba niova fo le dahalo, eny tsara zany hoa, fa inona indray ny amelomany vady aman-janany rehefa avy eo. Dia izy le paster, fantatrao mifaly voalohany any polisy gendarme sy ny maramila, fa ahoana ny ena hony ny asan'ny zareo, satria nisy efatra niova fo ndray niala tamin'ny asany ka dia lasa mivavaka, ka tsy manenjika dahalo zato tsony zareo fa 9 no enjeny amin'izao fotoana zao, satria efa nena efatra. Mahereza rema refia miara-manompo ny FPVM, tsika isy olo tena fiangonana tonga eto alefaso ihany ny fitoriana, fa anaty rarakitra any amintsika ireo mpitandro filaminana reo raha zao ny fandehany hoe manamora ny asanay ianareo.
satria niova fo ka zay le izy hoe teneniny ato hoe avy aneritena mivavaka hitadiny ny tavako hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino any an-danitra aho ka melanelona ary anasitrana an-tany ary zao dia hiratra ny masoko ary nisofoka ieny ny zavatra zay atao eto amin'ity fitoerana ity fa efa nifodiko sy nohamasiniko ity trano ity mba hitoetra amin'ny anarako mandrakizay ary ny masoko sy ny foko ho ao mandrakariva izany hoe raha tonga ato ianao hivavaka aneritena na ny loholona ny tompo nandraikitra ato amin'ity fiangonana ty na iza tonga ato hiditra eto zany dia raha vohiditra ambaravarana izy zany dia efa zao ny baiko ny sainy andeha anetrinina aneritena fa tsy hoe hiditra ato za loholona tsy maintsy arabaina aloha vao mandalo ary mikisakisana hidirako ary maninona anao tsy miaraba nefa mandalo ny loholona maninona tsy miaraba nefa mandalo ny paster fa za tonga ato nievitra ny tsy maintsy atao ato fa raha vao tsy nievitra no ekena ato mialatsiny aminao ary ava malala amin'ny tompo akapoko varavarana io zany rôle ato amin'ity tanàna ity fa na paster ary tsy manaiky ahy eto raha vao zay nieritreritra mbaravarana dia andana miverina fa tsisy fivavahana inon'Andriamanitra ataonao ato na ny ray ary fa raha ho avy ato ianao erem-baravarana hiditra dia aneritena dia lazaiko aminao fa ianao any an-danitra io Andriamanitra amen amen zay ny voalohany zany hoe hiditra ato problème amin'ny fiangonana mako matetika ny fiangonana tsy dia misy olana fa eo amin'ilay mpitantana amin'ilay fiangonana ayayayayaya ao ny kitrakitra sala mibe ny tanàna sy ny conseiller mba henonareo ma mivaovao reny hoe miady ny be ny tanàna sy ny conseiller Clémence Clémence moa sa hortense moa le any Antananarivo miditra tribunal foany kiala tsy mety mifanaraka mihitsy fa combat foany amin'ny fiangonana koa misy an'izany sa tsy marina zany paster gidrakidra ny tsy ny mpivavaka fa ny komity sy ny paster combat be mihitsy satria nahoana vao miditra ary amin'ny varavarana ry tonga dia defa zany rôle fa tsisy aneritena na ndray asa ka zay le valazainy eto hoe nizaniza hiditra amin'ity trano ity ka aneritena aloha ka hivavaka dia aninona any an-danitra eno any an-danitra eno any an-danitra zany hoe raha tonga ato zany ny olona anankiray ka atao hoe ny gradiny zany général dia tonga ato izy dia hoe mitovy ny grady ato raha général ianao dia samy inona daholo samy général raha caporal ianao dia samy inona daholo samy caporal raha directeur ianao dia samy directeur daholo maçon mpanao trano ianao dia samy inona daholo zany samy maçon mpanao trano fa tsy hoe za général dia maçon miresaka amiko elahy maçon fa mangina tsy fantatra elahy nga za tonga arinao dia mitovy zany ny hiditra ato raha paster ianao dia samy inona daholo koa zany paster daholo koa zany dia mifanaja zay le baiko voalohany tsy maintsy tadiavana ozy izy Jehova efa vita ty trano ty otokanana ozy izy Jehova tamin'ny Solomona fa zay miditra amin'ny varavarana io ho avy aneritena voalohany ny masoko raha ny oloko zay antsony amin'ny anarako ho avy aneritena ka hivavaka hitady ny tavako hiala amin'ny ratsy fanaony hiaino any an-danitra aho ka melanelony ary asitrana an-tany ary zao dia ahiratra ny masoko ary ny sofoko hiaino ny fivavaka zay atao amin'ity fitoerana ty fa efa nofidiko sy nohamasiniko ity trano ity mba hitoeran'ny anarako zany hoe zay fiangonana tokanana zany dia zay no baiko nomen'Andriamanitra n'io fiangonana io raha vao hiditra ao ny olona ka aneritena dia efa nohamasininy io trano io ary mitoetra ao ny anarany mandrakizay ary ny masony sy ny sofiny ary ny fony dia ho ao amin'io fiangonana io mandrakariva fa raha vao miditra ery anao tsy maneritena dia mifanohitra amin'izay ny mitranga eo dia ao nao izy amin'ny 17 ary aminao raha andeha eo anatrehako tahaka ny nandehanan'i Davida rainao ianao ka hanao araka izay andidiko anao sy tanana ny didiko sy ny fitsipiko dia ampiteriko ny seza fiandrianan'ny fanjakanao araka ny fanakeko tamin'ny Davida rainao tsy ho dia zanakalahy ho mpanapaka an'Israely ianao
raha andeha eo anatrehako takana andehanan'i Davida rainao dia tsy ho toy zanaka lao mpanapaka amin'ny Israely ianao. Fa raha mivily kosa ianao ka mahafoy ny didiko sy ny lalako zay nataoko teo ny lohanareo ka mandeha manompo andriamanikafa sy mekohako eo anatrehany dia hongotako amin'ny tany zay nomeko anareo ary hofongorako seho masoko ity trano no hamasiniko amin'ny anarako ity sady ataoko ohabolana tsy ambety tena any amin'ny firenena rehetra hoe ambety tena amin'ny firenena rehetra ary na dia avo aza ity trano ity dia ho fitalanjona zay rehetra mandalo azy ka anao hoe nanina re dia nataon'i Jehova toy izao ty tany ity sy ty trano ity ary isy amaly hoe satria nahafoy an'i Jehova Andriamanitry ny razany izay nitondra azy nivoaka avy any Egipta izy ka nikikitra tamin'ny andriamanikafa sady nikoka teo anatrehany tsy nanompo azy koa izany no ampidirana izao loza rehetra izao ao aminy. Grave zany tsy hoe falifaly fa vita le fiangonana dia miorakoraka dia fety be tsisy ohatry zany. Fa raha io fahavitany fiangonana tokanana io mifaly ianao dia ny antaonao zany hitandrana ny didiny sy ny lalàn'Andriamanitra zay nomeny ianao tsy mandeha manompo andriamanikafa. Eto zany dia Solomona mpanjaka président teneniny tsy manompo andriamanikafa zany hoe tsy manompo sampy fa mitandrina ny didiny sy ny lalàn'i Jehova. Ampitoeriko mandrakizay ny fanjakanao ary iany ny fivavaka atao amin'ity za. Fa raha sanatry kosa vita somatsara ohatry zao ty trano ty ka tonga ny rapitsy rafaka pitsy mivadika ianao ka mandeha manompo andriamanikafa miverina mandeha manompo sampy any na dia avo sy ngeza ary ty trano ty andefasako cyclone batsy roa io fa tsy mba batsy ray tsony anongana an'io tao andefasako rorotany io ampidaraboka an'io ao na dia avo tsy mamirapiratra ry io raha mialy ianao ka mandeha manompo andriamanikafa dia efa miteny azy Jehova ary dia ataon'ny olo ohabolana sy ambety tena rehefa naninona re ty fiangonana tsara be teto ty nanakoako ny fitokanana azy tonga daholo na ny atsimo na ny avaratra na ny andrefana na ny avy lavitra no dia nanao ohatry zao zay mandalo rehetrarehetra ao zany dia antany an'izany dia sy amaly satria niala tamin'Andriamanitra io ka nandeha nanompo andriamanikafa dia nataony ohatran zao ny hafarany ho lozany mahazo anareo. Zay izy trano fiangonana. Fa ny trano fiangonana anankiray itsika zao ny tempolin'isa tempolin'Andriamanitra trano na rafitra Andriamanitra itsika koa zany ny fiangonan'Andriamanitra. Ka na dia ianao tokantrano ray na ianao ray mpianakaviana na ianao reny mpianakaviana izay nitokana n'ity fiangonana ty izay manompo an'Andriamanitra fa amin'ny andro zay ivadianao iverenanao lalana dia lasa ndray ianao manompo andriamanikafa. Mety misy antony maro mampatonga anao iverin-dalana. Mety tafotoina ianao tao am-piangonana nataon'ny mpiara-mivavaka, mety tafotoina nataon'ny pastera, mety tafotoina nataon'ny vadin'ny pastera sy ny sisa satria ny fiainam-panahy dia nakinina tamin'izany fa tsy nakinina tamin'Andriamanitra. Saraka tsy hivavaka ntsony kivy tanteraka fa dia raha ohatry zany aleoko tsy mivavaka ntsony fa aleoko manompo andriamanikafa. Mbola veriko ty tantara anankiray ty tato amin'ny fiangonantsika apokalypsy nisy ty lolona anankiray oa inona ny nampiverin-dalana azy tsy mivavaka intsony. Eny amin'ny arabe izy nandeha dia nahita 4x4 misy vazaha ao anatin'le 4x4 fa misy alika berger allemand be mivoaka amin'ny varavarakelin'le alika ozy izy le vavan'le alika mitsakotsana berger zao tsofin'le rivo ozy le vavan'le alika hitan'le olona tonga dia kivy izy dozy hoay mialatsiny amin'le fiteny hoay le gona ny alika indray very angamy tangina 4x4 fa za lo olona ty mandeha tongotra tsy vavaka ntsony aranga fa tsy izy io Andriamanitra io za manompo azy indray mandeha tongotra fa ny alika no mitangina 4x4 zay ny nampiala azo. Ahoana zany mpitandro filaminana enjana be zany nahita alika nitaingina tôbila mba misy alika hoentiny vazaha amin'ny tôbila moa ty faratofaitsa tsy misy ka tandremo lolona sao dia izany reny ampiverin-dalana anareo eto
rehefa nakaizy le olona any niverin-dalana izy paster fa nainy nahita alika koa izy no entiny vazaha tamin'ny fiarakodia zany de efa ampinampiverin-dalana de lasa izy nanompo Andriamanitra ha karaha izany ozy izy no ataonareo na de efa olona nalaza teto arenao na de efa olona renao na de efa paster anao na de efa diakony anao na de efa na vitan'ity fiangonana ty anao na lany vola be teto ka miverina manompo Andriamanitra io voasoratra io teo potehako ianao na de efa lasa avo be anao na de efa lasa miliardera ianao zany satria tena nanompo an'Andriamanitra ka amin'ny andro farany ivadika andray anao anompo Andriamanitra manompo samy de ataony mitotona amin'ny tany aty mihitsy ianao za de malala olona ohatry zany fa magaga na mbola tsy mamono tena le olona za malala tena fa efa miliardera multiple miliardera fa tsy izy nataony tany fa tena mitotona amin'ny tany fotsy daholo ny fananany tsy nisy intsony lasa misoloky olona ty sy mitrosa reny fa de olona miliardera de zay izy ohatran'ity le rangaty mihitsy zany ty zavatra lazain'ny baiboly aty ty hoe na de efa avo ary ianao ka miala amiko ka tsy manompo ahy de opoteko soravako ndray io ka de mitandrena matsika mitandrema so de hoe tam'izah mbola sahirana nitady an'Andriamanitra io fa zao afa manan-karena enina tsony nilako an'Andriamanitra za fa milamina zao ny fiainako sisy fotoana ivavahana zany tsisy fotoana naterana fanatitra zany fa za fa milamina nefa ianao tsy tonga tamin'ny toerana misy anao io raha tsy zay misy koa ny mpianatra mbola hito Madagasikara izy de tena mivavaka mafy mihitsy hoe tena ao zany Andriamanitra zany rehefa lasa izy nahazo valim-bavaka nenon'Andriamanitra nivavaka nianatra any ampitan-dranomasina nianatra any an-dafo tsy tsaroantsony le fiangonana tsy mivavaka intsony fa de miaina ny fiainana any am'izay adino hatrany amin'le Andriamanitra satria efa manomboka miditra ny vola fa manomboka me manan-karena inona tsony moa zy ilana an'izay Andriamanitra de izay mihitsy ty afatra ty zay mihitsy le afatra ty manao hoe fa raha mivily kosa ianareo ka mahafoy ny didiko sy ny nalako zay nataoko teo anatylohanareo ka mandeha manompo Andriamanitra hafa sy mekohako eo anatreny de ongotako amin'ny tany zay nomeko anareo ary fongorako tsy hoe masoko ny trano no amasiniko amin'ny anarako ity sady ataoko abolana tsy ambety tena any amin'ny firenena rehetra nareo ary na de avo azy ity trano ity de ho fitalanjonany zay rehetra mandalo azy ka na hoe naninona reny de nataony Jehova toy zao ty trano ty ary isy amaly hoe satria nahafoy an'i Jehova Andriamanitra ny razany izay nitondra azy nivoaka avy tany Egypta izy ka nikikira tamin'ny Andriamanitra hafa sady nekoka teo anatreny ary nanompo azy izany nampidirana zao loza rehetra zao ao amin'ny tany tsy fampitahorana zany tsy hevitra zany fa samy manana baiboly tsika de samy mamaky teny de samy mahita so isy laza ndray hoe aza pirorono ny olona aza pitahoronao am'zany olona fa ngany olona terenina ivavaka ngany olona forcena ivavaka ho an'ny tsy mivavaka aloha tsisy terena fa ianao efa mivavaka ianao le tranon'Andriamanitra efa tokanana androany io zany ny atefany zany raha nompo azy tokoa anao hitandrina ny didiny silalany ampitoeriny mandrak'izay ny fanjakanao de ohatr'izay koa zany Solomona mpanjaka Solomona zany tena tratran'izay mihitsy ianao président Solomona raha tsy miala amiko ianao ka manompo ny didy manaraka ny didiko sy mitarina ny didiko sy ny lalako rehetrarehetra hoy Jehova tamin'ny président Solomona aharitra mandrak'izay ny fanjakanao fa amin'ny andro andehananao manompo sampy manompo Andriamanitra hafa de alako amin'ny toeranao ianao ary de ho fitalanjonan'ny olona ianao fa na de efa avo be ary ny toeranao de hitotongana amin'ny tany ianao fa loza nampidiriko anao satria andefa rety mandringa anao izy andefa mosary tsy zany moa ny resany teto andininy 17 koa indro raha mampiatona ny andro aho ka tsy misy ranonorana latsaka na saiko mandany ny tany ny valala na naterako arety mandringa na ny oloko ary raha ny oloko izay natsona amin'ny anarako ho avy anery tena ka hivavaka hitady ny tavako sy ala miratsy fanao de ianao ny an-danitra efa nandalo teto amintsika neny mosary aty amin'ny faritra atsimo malaza mihitsy ny kere efa nandalo teto amintsika koa neny valala efa nandalo koa ny arety mandringana fa maninontsika tsy maty fa mirapon'Andriamanitra zany satria mbola tonga ianao ho avy mivavaka manetry tena de tsy tratrany mosary tsy tratrany arety mandringana ary tsy tratrany fahavalo satria tonga manetry tena hivavaka aminy fa Andriamanitra mihitsy zany manatitra ny mosary manatitra ny arety mandringana amin'le firenena rehefa
miala aminy le vahoaka na le firenena izany. Zay ngamany amin'ny tapany voalohany satria fotoanantsika miazakazaka be. Tao fitianantsika izy amin'le resaka atao amin'ny Matio toko 7:20. Matio toko 7:20. Vakitsika manomboka ny 4:20 ka hatramin'ny 9:30. Tsanganan Jesosy teny ambonin'ny ranomasina. Matio toko 7:20 ny 4:20 sy ny manaraka. Rehefa mby teo ampovoan'ny ranomasina ny sambo kely tamin'izay dia natopatopa ny alin-drano izy ka tohainy rivotra. Ny andro koa fa maizina. Nanonja be ny ranomasina ny mpianatra anatin'ny sambo kely. Tamin'ny fiambenana faefatra tamin'ny alina dia nakeny amin'ny mpianatra Jesosy nitsangatsangana teny ambony ranomasina. Ary noho nahita azy nitsangatsangana teny ambony ranomasina ny mpianatra dia raiky taraka hoe matoto io. Dia niantso izy noho nitahotra matoto olty matoto elahy natorina fa matoto io anaty ranomasina ry taitra koa le matory aiza zany io fotsifotsy be io oily ty matoto sasany efa saky plonge any anaty ranomasina anatin'ny sambo kely eo matahotra atahoran'ny olona kay ty matoto ty izy nefa nahita matoto tsika mba tsanganony tana mbola tsisy matatà daholo zany nefa hitanareo mbola tsy nahita matoto nareo hatram'izany mahita angatra toka ty atahoran'ny olona io hatrany mpianatra zany vao nahita matoto tena nina tonga tena atahotra fa aza mba matahotra zany rehefa mahita matoto amin'ny alina fa tonga dia raiso tanana izy hoe bonjour matoto atahoran'ny olona matoto. Jesosy averiny hoe matoto nandeha teny ambonin'ny ranomasina. Inona moa ny kodin'ny ranomasina amin'ny apokalipsy? Vahoaka na firenena. Azo raisina zany hoe Kristy zany mandeha ny amin'ny vahoaka na amin'ny firenena ray manontolo zany. Dia ny fiheveran'ireto mpianatra azy ireto ohatra n'inona matoto sy alina ny andro izy manao fotsy be mamirapiratra be dia hoe matoto zany. Dia inona ny zavatra nitranga? Jesosy niteny taminy araka tamin'izay hoe matoki fa zaho ihany fa za matahotra ary Petera namalaka natao hoe tomboky raha ianao ihany dia sevo manatina anao eny ambony rano ary raha tsy matoto ianao tonga dia sevo manatina anao eny ary nrivotra ny mifofofo be ny ranomasina manonja. Ny mpianatra rehetrarehetra mbola tsisy mahatenina ny ray zay fa mbola samy mianahany eo daholo. Tena le ry marina ve io sa tsy izy io aloha le vrai io sa le voy matoto io sa tsy izy. Ny Petera tonga dia bon tony efa sary tahotra reto bandy ato amin'ny tanàna reto fa zao raha ianao marina ry tonga dia mby atsofe aka any aminao any bandeha amin'ny ranomasina io. Ina moa kodin'ny ranomasina? Vahoaka. Aloha koa mba hiditra anaty vahoaka ao ary dia ao nazy izy Jesosy ary hoy izy 9:20 manatona dia nidina niala tamin'ny sambo kely Petera ka nandeha tambony rano anatinany Jesosy. Nanomboka nandeha Petera dia efa sady mandeha izy mierika mijery an'le mpianatra lasa nga tsy anaraka lasane za andeha amin'le rano ao tsara zany mandeha amin'ny rano zany lasa ve tsy andeha dia mpianatra mbola samy mbola mianahana daholo. Misy ny sasany efa manainga ny tongony koa hoe andao koa andeha dia izy kare dalila dia manaraka andao tonga dia ndeha araka za manainga ny tongony ihany zany sasany voaka sasany ny tongony anankiray fa latsaka ry anaty rano ao ry ny tongony anankiray fa mbola mitazona le lakany satria topatopan'le ranomasina ao ndraindray nonja matonga ty amin'ny lohana ty fa tena andeha ve za Petera andao hoe nisy rivotra ny fofofofo mafy be avy any amin'izay satria Petera mbola variana mierika niletika amin'izay ary Petera tonga any amin'ny valahany rano tonga dia iny ny tranga 9:30 fa raha nahita ny rivotra izy dia natahotra ary raha voalentika izy dia niantso hoe fojeo sady mitodika ireny mpianatra mijery ireny Jesosy fojeo le mpianatra napidina ny tongony iny nampiakariny reny tongony anaty lakana ho ratsy tio sisa le mpianatra dia ny sasany manao roserina eo zala sady mijery an'ny Petera niletika zaiko be zesta loatra koa ny le Petera teo deraina ngadala ny olona tsy mihetsika ato anaty sambo ato ila miseho milay ery naniny ery hoe mba nanangaverin'ny lamoramora mandeha amin'ny ranomasina ngala Jesosy sasany efa napidina ny tongony ery sy tonony ray tongotra ny verina anatin'ny lakana hoe tsisy letika ao ina zavatra nitranga andiny raiky amin'ny tolo ary Jesosy naninditra ny tanany
tena ndray azy ka nanao hoe rikely finoana nahoana ianao no mianaana nahoana nianaana ianao rikely finoana ina moa ny sariny zany ny ranomasina ataontsika hoe vahoaka de misy olona zany mafana fo foana ao amin'ny mpianatry Jesosy de azo raisina koa hoe misy olona mafana fo koa amin'ny fiangonana tahaka ny Petera hoe tena te anao zavatra tena spesiala mihitsy zany amin'ny fiainany mafana fo mihitsy izy te hiavaka izy eo amin'le fiangonana amin'izay atao rehetrarehetra fa rehefa tafiditra any anaty vahoaka any amin'izay izy misy rivotra mifofofo amin'izay mamely azy ina moa ny kodiny rivotra iny ady amin'ny fiainana ady amin'ny tsy fananam-bola ady amin'ny tokantrano tsy milaminao ady amin'ny mpiara-mivavaka ao ady amin'ny problème pastera sisisa ireny le rivotra mitsoka de rehefa mafy ny rivotra iny de manomboka ketraka le mpivavaka tonga de manomboka miletika nefa izy mba te andeha ambony rano ohatra ny Jesosy de manomboka ketraka izy de miletika ary rehefa miletika izy de miantso vonjy de hozy izy Jesosy rikely finoana eo zany ny problème mivoaka an'Andriamanitra koa kely finoana ary ny tena magaga de ity fomba fiteniko ty fa averiko ihany antsika itsika tsy mba be finoana fa inona kely finoana fa ny mahabe finoana atsika ndray nefany de ny tsy finoana tsika zany be finoana amin'ny tsy finoana asa razonareo zany raha manao fanatitra ianao de ho tenin'Andriamanitra da ataovy kelikely fa tsy ino da ino fitahina hitanao amin'io da raha magnano be anao da fatiatoko hitanao hoe zany le tsy finoana zany no maninona matanjaka ananatsika fa tsy mba le inona tsy le finoana magnino anao da marary magnely lohako da marary trokako votrako tsy haiko tsony zay lazana ny Timote amitsika ty votrako trokako kibo tsy haiko tsony da marary ao metratana da sitrany fametratagnany io fa manao kory da fa maro nametraka tagnana atao da sitrana ziska zao ty fa ino zany tadiavinao da fanafody avao masitrana ty da fanafody iny coronavirus hazala nefa ianao de mino za de mino fa zao famantarana araka azy mino ametratana marary de aninona marary de ho sitrana ao olona metrao tanany io marary io fana da ametraka tagnana aminazy za fa da raha tsy sitrany ety da vao baraka eto raha tsy sitrany ty izy ametraka tanana foty raha tsy sitrany ety ty da vao baraka eto izy zany itsika zany be finoana amin'inona tsy finoana ny tena matanjaka amin'ny fiainatsika ato reto tamin'ireny anao collégium reny tsika tamin'ny 11 septembre anao collégium mbola ny fanjakana mbola mamoaka lalàna hoe tsy mbola mahazo mamory olona mihoatra ny 700 nefa mivoaka ny daty hoe 11 septembre de ozy ny olona mantsy mety tsy tateraka angamba pastera 11 septembre amin'ny collégium io fa manino fanjakana ane zao mbola manao hoe tsy mahazo mamory olona 700 nefa tsika raha tonga ao pas moins de 40 000 na 50 000 personnes no avy eo amelan zany ve ny fanjakana de ozy mantsy ny olona ianao mihitsy le lazain'ny baiboly hoe be finoana amin'ny tsy finoana ka tsy zavy de tsy ho hain'Andriamanitra izy ary mandeha ny ambony rano vitany Petera anazy be finoana io natsony vetivety vao tonga vao niletika kely fotsiny de fotsy ohatra indrindra le vehivavy miteraka any amin'ny hôpitaly reny teraka izy dina nataony aiza ramoseko iny ao izy ka da marary ty au secours chérie grave be le izy be finoana amin'ny tsy finoana zany problème ny Petera zany tena be finoana nefa izy io misy mafana fo be jerevanareo moa ny zavatra ny tenenina atao Matthieu toko 4:20 ato Matthieu toko 4:20 Matthieu toko 4:20 vakitsika ny andininy 2:20 hatramin'ny 3:20 Matthieu toko 4:20 dia 2:20 hatrany amin'ny 3:20
hatramin'izany no voanatoron'i Jesosy ny mpianatra fa tsy maintsy akany Jerosalema izy ka ampijalia ny loha olona sy ny lohan'ny mpisorona ary mpanao ara-dalàna dia ho vonoina ary atsangana amin'ny andro fahatelo. Jesosy zany miteny ho vonoina ny Jerosalema atsangana amin'ny andro fahatelo. Ozy izy Petera amin'ny diny roa amby roapolo ary Petera nanao azy hitanila kely ka niteny mafy azy hoe sanatria aminao zany tompoko, tsy eo aminao tokoa zany. Ahoana ianao no vonoina ny Jerosalema? Sanatria raha mbola zany Petera, tsy possible zany. Na ny haiko ary ozy izy angambana raha hoentiko manaraka anao fa izy niodina dia niteny tamin'ny Petera ka nanao hoe makane sato voaka anao ry Satana, matafotoina amiko ianao satria tsy misaina izay an'olon'Andriamanitra ianao fa izay an'olona. Jesosy fa maminany fa tsy maintsy ho vonoina izy ho faty amonjen'izao tontolo zao. Ozy izy Petera, sanatria raha ianao no amonjen'izao tontolo zao hoe vaona ianao no vonoina, sanatria aminao zany any voaka anao ry Satana. Ozy izy Jesosy nefa izy eo loha vao mbola nahazo noty tsara be. Nahazo noty tsara be ne Petera eo loha tamin'ny Jesosy. Andiny telo ambin'ny folo sy manaraka ine zao nivaky teny. Matito faina ambin'ny folo andiny telo ambin'ny folo sy manaraka. Ary rehefa tonga tany amin'ny faritany Kaisaria Filipo Jesosy dia nanontany ny mpianany izy ka nanao hoe ataon'ny olona hoy izy hamono zanak'olona. Dia hoy izy, hoy ny sasany hoe Jaona mpanao batisa ary hoy ny sasany hoe Elia ary hoy ny sasany hoe Jeremia nanankiray tamin'ny mpianany nanao hoe pastera Maiolina. Hoy Jesosy taminy, ha fa ianareo kosa manao ao izy. Ary namaly Simona Petera ka nanao hoe ianao no Kristy zanak'Andriamanitra velona. Dia namaly Jesosy ka nanao taminy hoe sambatra ianao ry Simona Barjona, marina ny valo teninao, 20/20 notinao, fa tsy nofamandranona neonao zany fa ny raiko zany an-danitra. Ary zao milaza aminao koa hoe ianao ny Petera ary ambonin'ity vatolampy ty no ahoroko ny fiangonako ary ny vavadiny fiainako ny fiainatsita tsy aresy azy. Omeko anao ry Petera ny fanalahidiny fanjakan'ny lanitra ka na inona ninona fezina eo ty ambony tany dia ho fezina any an-danitra ary na inona vana eo ty ambony tany dia ho vana any an-danitra. Nahazo fankasitrana, nahazo noty tsara tamin'i Jesosy Petera ary tena hoe Petera zany ny tena roa. Le mpianatra ndray inona ataon'ny mpianatra? Mijery fotsiny le mpianatra. Tahaka izay mba tsika ny namaly an'ilay izy. Ntsika ve pastera Maiolina no lazaintsika ko. Aiza ianao nahazo noty tsara, zéro ny notinao. Ataon'olona izy moa zaho ozy izy Jesosy. Toy ny sasany hoe pastera Maiolina. Zéro zany. Ary nareo manao ahy izy. Petera ny nahitany valiny, ianao ny zarak'Andriamanitra. Très bien Petera, 20/20 notinao. Menanao ny lakile. Fanalahidin'ny lanitra. Zay ekenao ty tany, ekena any an-danitra, zay lavinao ty, lavina any an-danitra. Io le lazain'i Jehovah tary amin'ny fitokanana ny fiangonana hoe raha ho avy aneritena nareo ka hivavaka amiko hitandrana ny didiko sy ny lalako hoy Jehovah dia hitahy anareo ary ho mandrakizay ny fitahiko anareo. Fa kosa raha ohatra ka miala ianareo ka manompo Andriamanitra hafa ho ataon'olona mbe teny sy ho bolana hoe tena zao ny hafarany satria niala tamin'Andriamanitra. Dia Petera koa eto zany hoe nahazo noty 20/20 fa eo ambany eo Petera dia efa nivadika. Hoe ho faty ny zanak'olona dia hiakatra ny Jerosalema dia vonoiny itsangana amin'ny andro fahatelo. Tonga dia izy Petera sanatria aminao zany fa anao tsy ho faty. Tsy azon'ny Petera tsinona le soratra masina hoe ny hafatesan'i Kristy inge amonjena azy zao tontolo zao. Sakanan'ny Petera indray tsy ho faty izy. Zay nampatonga ny Jesosy laza hoe any voka anao rinona ry Satana, voateo izy no anjely zao izy efa inona sady vadika Satana sady izy zao. Dia attention mon ami, fa itsika vahoaka an'Andriamanitra mety ho zany. Misy olona tena miteny amin'ny fahalemem-panahy mihitsy fa rehefa tezitra izy miteny ohatran'ny dragona. Ohatran'ny dragona ny feony. Nefa izy rehefa miresaka indray tena ianao mahafinaritra olon'Andriamanitra ianao. Nisy nitoraka voatabia ny lohany. Iza nitoraka ny voatabia ny lohako tao? Mba sanina voatoraka ny vato elahy ina nitoralana any. Misy zany misy olona tena tsy mba vonany mandefitra mihitsy ao tokantrano fa tsy manaiky mihitsy raha tsy niazy zany. Tonga dia zéro ny notiny, vadika dia volo tapika izy. Dia amaranantsika azy inona atao Petera io matitoko fenina amby roapolo, matitoko fenina amby roapolo andiny telopolo ka hatramin'ny 5:30. Matitoko fenina amby roapolo andiny telopolo hatramin'ny 5:30. Ary rehefa nihira fiderahana izy dia lasa nakany an-tendrombohitra Oliva. Ary tamin'izay dia hoy Jesosy taminy, ianareo rehetra dia ho tafotoina noho ny amiko no anio alina fa voasoratra hoe amely ny mpiandra dia hiaka ny ondry andrasana. Fa rehefa atsangana aho dia ielohanareo any Galilea. Fa Petera namalika nanao taminy hoe na dia ho tafotoina noho ny aminao aza ny olona rehetra sa tsy mbo tafotoina mandrakizay. Hoy Jesosy taminy, lazaiko aminao marina tokoa fa nio alina raha tsy mbola misy akoho maneno
dia anda intelo ianao hoy Petera taminy mba sanina na dia hiara-maty aminao aza mba sanina tsy mba andahanao tokoa mba sanina ary dia toy izany koa no lazay mpianatra rehetra donc tsika mba hiteny zay koa hoe mba sanina mba tsisy mandahanao daholo zay rehetrarehetrarehetra zao fa ao ny Petera foana nahazonao tena amin'ilay tsisy resaka e mitovy daholo zay e fa nga nivadika akory ny andro ao amin'ny toko faina amby roapolo ihany andinina 7 ka hatrany amin'ny 5 toko faina amby roapolo ihany 7 hatramin'ny 5 ary Petera niperaka tao ivelany teo an-kianja dia nanatona azy ny ankizy vavy anakiraiky nanao hoe ianao koranga momba an Jesosy ilay Galiliana fa izy nandaha teo anatreny izy ireo ka nanao hoe tsy azoko zay lazainao ary noho ny ala eo ambavady izy dia nahita azy ny ankizy vavy anakiray fotifoty tsara tare apela fotifoty tsara tare anakiray koa nilaza tamin'izay teo hoe ity komba momba an Jesosy avy any Nazareta ary nandandray tamin'ny fianianana izy ka nanao hoe mba mahafaty hatra amin'ny ampango no hoaniko tao fa tsy fantatro zany lehilahy zany nianiana mahafaty hatra amin'ny ampango no hoaniko tao fa tsy malala zany lehilahy zany ary ny afaka kelikely dia nanatona izay nijanona teo kaiky ka nanao tamin'ny Petera hoe marina tokoa fa namandreny ianao fa ny fiteninao miampanganao fa maninona fiteny anao da mivola dasisy fa anao mivola dasety tsy izy ianao fa dasisy volagnanao izy ianao ino ma samy hafa ny dasaigny sy dasisy dasety fivolanao zany izy zany dia vo niozona niany izy ka nanao hoe mba sanina mba mahafaty any ampango sy ny aorota no hoaniko tamin'ny atoandro teo fa tsy malala zany lehilahy zany nefa izy vo teo izy niteny hoe hiara-ninona aminao hiara-maty aminao fa tsisy mandahanao zany Pasteur betabe ko ngeny manao an'izany am-piangonana amintsika misy mpivavaka tena mafana fo be mihitsy hiara-maty aminao Pasteur na inona fa voan'ny plakazy kely iry izy Pasteur tsy manjary iny dasy manjary iny Pasteur igny aminahy dasisy igny aminahy nefa ianao raha zay anao tena ianao no tena izy ianao Pasteur anateran'ny ampango anao anateran'ny yaourt anao anateran'ny bagety anao anateran'ny balahazo anao balavy bala aluminium materiny aminao daholo zany rehetrarehetra zany vetivety eo izy tsy malala zany olona zany tsy haiko zany itsika olombelo zany mora maninona mora mivadika itsika dia zay ny nampatonga ny Jehova nanatra ny Solomona sy ny Israely tamin'ny andro ny hoe tandremo fa amin'ny andro ivadianareo ho ambe teny amin'ny olona nareo hoe nompotehany Jehova io any ravany io ary tonga amin'ny lozo io satria niala tamin'ny Jehova izy ka rehefa hanompo dia ataovy hatramin'ny farany fa rehefa tsy hanao dia tonga diny dia tsy manao fotsiny fa aleo ary tsy manao toy zay hoe mandeha manompo nefa maninona miemotra indray aleo tsy manao ka dia mahereza tsika eto Faradovay tsika voakan'Andriamanitra rehetra meno amin'izao fotoana zao fa ngeza be ny afatra nomena antsika ny angavy eto ity tena ngeza be ka noho izany dia miorena tsara ny tompony tahantsika tsiraray avy ho voninahitr'Andriamanitra ny izay natao rehetra teto ho azy ny tera sy mivoninahitra mandrakizay halleloia amen ndao ry tsangantsika marana fotoana mbavaka dia ny vavaka nataon'ny Solomona tamin'izany no ataontsika vavaka amaranana ity fotoana ity hiaraka ivavaka isika rehefa mijanona dia manao amenina mafy dia mafy ianareo hiaraka ivavaka isika koatreo ny fivavaka sy ny fifonany mpanomponao Jehovah Andriamanitra mba hoenonao ny fitarainana sy ny fivavaka izay ataon'ny mpanomponao eto anatrenao mba hiratany masonao andro manalina amin'ity trano ity dia amin'ny fitoerana nolazaina hoe ao no asiko ny anarako enonao ny fivavaka izay ataon'ny mpanomponao manatrika ity fitoerana ity ary enoy ny fifonany mpanomponao sy ny Israely olonao sy ny apokalipsy sy ny voaka malagasy rehetra raha mivavaka manatrika ity fitoerana ity izy dia meno any an-danitra fonenany ianao eny menoka mamela eloka raha misy olona manatona
amin'ny namany ary ampianianiny ka tonga ianiana eo anoloan'ny altaranao amin'ity trano ity izy dia meno any an-danitra ianao ka manaova ary mitsarany mpanomponao amin'ny maliny ratsy fanahy ka ampitsingerina ny nataony amin'ny lohany ary anamarina ny marina kosa ka nome azy araky ny fahamarinana. Raha resy eo anoloan'ny fahavalo ny Israely olonao no nanotany taminao ary miverina sy manaiky ny anaranao indray ka mivavaka sy mifono eto anatrenao amin'ity trano ity izy dia mieno any an-danitra ianao ka memelany fahotany Israely ny apokalipsy ny malagasy ary ampidio amin'ity tany nomenao azy sy ny razany ity izy. Raha miantona ny andro ka tsy misy ranorana aty amin'ny faritra atsimo no nanotany ny olona taminao ary mivavaka manatrika ity fitoerana ity izy ka manaiky ny anaranao sady miala amin'ny fahotany satria nampahorinao dia meno any an-danitra ianao ka memelany fahotany mpanomponao dia ny Israely sy ny apokalipsy sy ny malagasy satria atoronao azy ny lalana tsara izay tokony ho aleny ary manda tsara raha norana amin'ny taninao aty amin'ny faritra atsimo izay nomenao lovan'ny olona ianao. Raha misy mosary na kere aty amin'ny tany atsimo ary na misy arety mandringana eto Madagasikara ka mainy rivotra ny vary na maty fotsy na misy valala sy sopanga na misy fahavalo manao fairano azy eo amin'ny taniny dia amin'ny tanànany na inona fahoriana na inona aretina izay vavaka rehetra sy fifonana rehetra ataon'ny olona na ny Israely na ny apokalipsy na ny gasy rehetra izay samy mahalala ny fahoriany sy ny alahelo ny avy ka mamelatra ny tanany manatrika ity trano ity izy dia mino any an-danitra fonenany ianao ka memela eloka ka omeo ny olonao araky ny aleny rehetra fa fantatrao ny fony fa ianao dia ianao irery no mahalala ny fony zanak'olombelona mba atahorany ianao sy andehanany amin'ny lalanao amin'izao andro rehetra izao iainany amin'ity tany nomenao ny razana ity. Ary ino koa ny vahiny izay tsisan'ny apokalipsy sy izay tsisan'ny Israely olonao fa tonga avy any amin'ny tany lavitra noho ny amin'ny anaranao lehibe sy ny tanànanao mahery sy ny sandrinao ahindritra ko raha avy izy ka mivavaka manatrika ity trano ity dia meno any an-danitra fonenana ianao ka manaova arak'izay rehetra iantsony vahiny ianao mba ho fantatra ny firenena rehetra ambony tany ny anaranao atahorany ianao tahaka nataon'ny Israely olonao ary mba ho fantany fa ny anaranao no efa natsoina tamin'ity trano nataoko ity. Raha manota aminao izy fa tsy misy olombelona tsy nanota ka tezitra aminy ianao ary manolotra azy eo anoloan'ny fahavalony ka dia entiny mpamabo ho babo any amin'ny tany na ho lavitra na ho akaiky izy ary matsaro any amin'ny tany nitondranao azy ho babo izy ka mibebaka sy mifona aminao amin'ity tany izay nitondranao azy ho babo ary manao hoe efa nanota izahay sady efa nanao meloka sy efa nanao ratsy ko dia miverina aminao amin'ny fony rehetra sy ny fanany rehetra izy amin'ny tany nitondranao azy ho babo ary mivavaka manandrify ny tany izay nomenao ny razana sy ny tanàna izay nofidinao ary ny trano izay nataoko amin'ny anaranao dia inoany an-danitra fonenanao ny fivavaka sy ny fifonana ka omeo rariny izy ary mamelany ny olonao izay efa nanota taminao. Ankehitriny Andriamanitra mifona aminao aho ka hiratra ny masonao ary aoka ny sofinao ieny ny vavaka atao amin'ny fitoerana ity koa ankehitriny mitsangana Jehovah Andriamanitra ho amin'ny fitsaharanao dia ianao sy ny fiaran'ny herinao aoka ny mpisorona hitafy famonjena Jehovah Andriamanitra aoka ny olonao masina hifaly eo misoa ry Jehovah Andriamanitra aza lavinao ny voahosotrao tsarovo ny famindrapo na mpanantenana ny Davida mpanomponao. Amen. Dia hoy Jehovah hoe efa reko ny fivavakao ary efa novidiko ahy ity fitoerana ity ho trano fanateram-panatitra ko raha indro raha mampiantona ny andro aho ka tsy misy ranorana latsaka na asiako mandany tany ny valala anaterako arety mandringana ny oloko raha ny oloko izay nantsony amin'ny anarako ho avy aneritena ka hivavaka sy hitady ny tavako hiala amin'ny ratsy fanaony dia iaino nan-danitra aho ka amelan'ny elona ary nasitrana azy. Ary izao dia ahiratra ny masoko ary ny sofiko ien'ny fivavaka izay atao amin'ity fitoerana ity fa efa nofidiko sy nohamasiniko ity trano ity mba hitoeran'ny anarako mandrakizay ary ny masoko sy ny foko ho eto amin'ity trano ity mandrakariva mandrakizay. Ho azy ane ny dera sy ny voninahitra mandrakizay. Alleluia. Amen. Tsorantsika Andriamanitra dia manasantsika hamonjy toerana izany. Eny araka dia
manao velomanareo ndray zay eto amin'ny radio, eto amin'ny télévision, eto amin'ny FB, fa zay ny afatra avy taty amin'ny Fort Dauphin amin'ny fitokanana ity fiangonana ty koa dia kokoa daholo tsika rehetra amin'ny manaraka amin'ny herin'ny toy ndray zao tsika mifakahita any arivony mamo any ndray ny calendrier-tsika zany ako dia bye daholo fanao fofatanantsika anao velomareo vahoakan'Andriamanitra eran'ny tany manaraka ity afatra mianga avy eto Fort Dauphin farady fa ity saotra tompoko.